Salama daholo e! Vita moa zany iny ny fifidianana izay iarahanay rehetra mahafantatra fa ala-bato a, amboletra, didy jadona, tsy fananan-dalàna. Fa dia mipetraka izy eo dia ohatran'ny hoe mipetraka. Mieritreritra ny olona fa lany Rajoelina 5 taona manaraka mipetraka. Ny zavatra iaraha-mahita zany fa zavatra iaraha-mahita amin'izao fotoana izao tsy miasa loha intsony ny gasy amin'ny resaka politika. Leo tanteraka miaina. Gasy moa tsy miaina fa survivre. Manao izay tsy hahafaty fotsiny fa zany hoe hiaina zany am-pahalalahana, hiaina amin'izany fiainana zany tsisy zany. Dia ny inona moa zany nampiasain'i Andry Rajoelina daholo ny andrim-panjakana rehetrarehetra ala andany azy, ny HCC, ny CENI, ny miaramila. Dia potika hatramin'ny mpanohitra zany amin'izao fotoana izao. Dia misy ny fanomen-tsiny hoe atao tsisy mpanohitra intsony. Misy miteny hoe aiza ny tia tanindrazana. Ah, dia zao ara hiditra amin'ny fifidianana solombavambahoaka dia fiaraha-mahalala raha mbola ny CENI sy ny HCC no eo dia izay tapaka eo ihany ny antokony Andry Rajoelina daholo no irafilena io. Rehefa azon'ny Andry Rajoelina daholo ny majorité amin'ny fisolombavambahoaka, dikan'izany izay lalàna rehetrarehetra tiany apetraka eo dia lany daholo daholo daholo. Na hanova lalàmpanorenana izy, hilatsaka indéfinitivement filoham-pirenena dia ho lany foana izany satria akamany daholo hipetraka eo. Dia inona moa izany ny azon'ny gasy atao an? Tsy safidiny ny Andry Rajoelina. Tsy tompon'ny tanindrazana intsony ny Malagasy satria vazaha frantsay no mitondra ny firenena. Izany hoe tombotsoan'ny frantsay izany no arovana amin'ny inona moa izany amin'ny fitondran'i Andry Rajoelina izao. Satria ny nametraka azy eo dia iarahantsika mahafantatra fa ny any ivelany. Aiza moa ananany vola be, jet privé, artiste amina milliard, hélicoptère, aiza moa nanany vola an'izany? Ny entreprise ny Andry Rajoelina ve? Doma pub sa Injet ve? Fa misy vola toko tsy forohana anaovana propagande. Dikan'izany tsy ho an'ny Malagasy mihitsy ny iasana io zany. Dia inona no azon'ny gasy atao? Tsisy. Tsisy afa-tsy mitomany dia manao izay tsy hahafaty satria raha mihetsika kely dia tifirina. Gasy ihany ny hitifitra. Miaramila ihany ny hitifitra. Ka androany aho zany hiresaka mikasika an'le hoe manino tsika tsy mihetsika, manino tsika tsy zao zao zao. Tsy ny vahoaka malagasy tompoko no tokony hihetsika amin'ny tsindry azo lena mahazo azy, amin'ny didy jadona mahazo azy, amin'ny tsy fisian'ny fahalalana miteny sy fahalalana amin'ny zavatra rehetrarehetra, droit de l'homme zany, droit de inona moa zany, liberté d'expression, liberté d'opinion, droit fondamental tsisy, zéro amin'ny gasy, démocratie tsisy. Dia inona zany no azo atao amin'izao? Be dia be manontany anao inona ny azo atao amin'izao, satria hiaritra ny izay tian'i Rajoelina sy ny akamany atao ve indéfiniment? Ohatran'ny mampalahelo, mampalahelo. Mijaly aho, milaza fa hoe Madagasikara tsy maintsy mandroso aho. Mbola tsy manomboka koa ny jereo ny vidin'ny atody tsy zaka, ny vidim-bary tsy zaka, ny délestage lazaina fa herinandro dia ana tsy sahy manjary, lalana tsy sahy manjary. Dia amiko a, tsy le vahoaka malagasy no iandrasana, tsy le vahoaka malagasy no iandrasana fa ny foloandam-bahoaka. Possible ve hoe firenena misy foloandam-bahoaka dia azon'ny olona anankiray, olona anankiray a, no mifehy an'io Madagasikara io, olona anankiray, mpandraharaha anankiray mifehy an'io? Hitanareo normal ve? Mpandraharaha anankiray no tompon'i Madagasikara. Na lafiny eny io, na fanondranana entana io any ivelany, ny tsy hay intsony fa dia tena hoe olona anankiray no mamorona ny harena Madagasikara iray manontolo, no letrany ny inona moa izany ny harena Madagasikara iray manontolo. Dia ny vahoaka malagasy 27 tapitrisa dia zara raha mihinan-kanina indray mandeha isan'andro ny 27 tapitrisa, dia 10 alin-damba-vahoaka nefa aloha vola vahoaka efa mahantra ny mandoa vola ny 10 alin-damba-vahoaka mba hiaro ny tany sy ny fananany, hiaro ny tany sy ny fananany. Aloha vola ireo folon'alin-dahim-bahoaka ireo, ny zandary, ny polisy, ny miaramila, aloha vola. Tokony tsy forohana na ny budget an'ny tafika fotsiny, malagasy fotsiny, efa ahavitana ozinina inona moa izany, fanodinana akora, ahavitana fambolem-bary, ahavitana zavatra be dia be. Nefa dia io vola be omena ny tafika malagasy sy ny polisy sy ny zandary io an, dia natao hanohanana olona anankiray, roa, telo, satria raha jerena ny inona moa izany ny salami, ny statistique dia ny 90% malagasy no miaina latsaky ny 2 dollars isan'andro. Dia firy moa izany no tena miaina? Asa, 8.5% ny Malagasy 27 tapitrisa no mandroaka ny fananan'i Madagasikara iray manontolo. Folo laon-damba-vahoaka ho'a ny teneniko teo. Ny gasy zany a, hoe andeha hiditra an-dalambe a, inona moa ny azon'ny vahoaka malagasy atao a, hidina eny an-dalambe? Hiady amin'ny basy ve? Hiady amin'ny gaz lacrymogène ve? Hiady amin'ny hery famoretana ve? Nefa ireo hery famoretana ireo, iza moa ireo? Vahoaka malagasy ireo. Fa maninona no ireo no mamoritra ny gasy? Satria tsy misaina, tsy misaina ny volan-daim-bahoaka. Raha misy olona jeneraly iray na roa mandray amina miliara, omena vola amina miliara hoe atao fampandrian-tany, tifiro daholo izay mihetsika eo. Dia ilay jeneraly io olona tsy misaina, olona vendrana. Fa zao ny manodidina an'io jeneraly io misy tsy mahazo vola, tsy mahazo vola mihitsy an, dia tsy maintsy hanaraka izay inona moa izany, izay baiko avy any aminy. Ahoana moa volan-damba-bahoaka an-tapitrisany maro no hanaraka baiko ny olona anankiray na roa na telo izay mahazo amina miliara? Tsy ara-dalàna mihitsy izany. Ka raha misy ny fiezahana hanova rafitra hampandala ny fahamarinana sy ny lalàna, tsy hisy afa-tsy ny fololan'dambahoaka, fa vahoaka malagasy tompoko tsy afaka hanao n'inon'inona, tsy afaka hanao n'inon'inona eo anatrehan'ny basy maro vava sy ny tafondro, ny gaz lacrymogène, tsy afaka manao n'inon'inona tanam-polo, fa nareo fololan'dambahoaka dia tena tsy mba misy mihitsy ve mba ho tonga saina, tsy mba misy mihitsy mba tonga saina, firy tapitrisa? Dia inona moa izany ny ilana ilay foloalindahy-bahoaka ao Madagasikara? Inona ny ilana an'ilay izy? Mijery ianao isan'andro isan'andro amin'ny Facebook na amin'ny haino aman-jery an, olona tapa-doha ary, fanafihana dahalo ary, Vono olona mahatsiravina atsy, halatra zaza atsy, fanolanana atsy, isan'andro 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 isan'andro. Zay no hitanao amin'ny tambazotra serasera, zay no hitanao amin'ny any aman-jery. Inona zany ny ataony nareo folondalam-bahoaka? Na mitodika amin'ny segy manokana satria segy no efa nitodika tamiko manokana satria izaho le tatatatata eo zany tadiavana ilana vanona. Roringa segy e. Vao nahita vao vetivety hoe ny taxi-brousse tsy mahasahy mandeha alina ary tsy mandeha raha tsy caravane.